manolotra ny arabambampira retsazikany tokatrano andray tena ko mitialatsiny tonga soa tao anatin'ny fandarana bet 261 ary manasanao ary aza misaraka aminay mandrapatapitry ny fandaratsika hitantsika mahalala ny fisariana ny combi million 450 ato izay ankoa ny powerball sy ny combi cagnotte 535 miarabana rehetra izay nazy tamin'izany tena koa indro kosary hotsahivitsika kely ny valin'izay fisariana maro zay raha ny tao amin'ny combi million 450 dia ny 3 28 7 akosa ny 45 ny valiny fisariana tao amin'ny combi cagnotte 535 dia ny 8 11 30 16 akosa ny 14 totona miandratsika amin'ity nuitia dia ny 34 million 571 860 ariary be izao ndray tataremaky adimy ao anatin'ny dimy amin'ny telopolo monjy ianao raha te azo izay cagnotte na ny totona angeza indrindra izay eto amin'ny lotobet zao kosa antsika dia hitravetrany amin'ny azakazy zovaly tsy namozany fa ilay PMI bet sambatra izy mahazo sambatra ery ny kosa antsika ho amin'ny rapitao dia tanterano Paris Vincennes na prix Château de Gontier arahantsika amin'ny efatrora laltsaka folo eto an-toerana course atelier mirefy zato sy roa arivo metatra moa izy io hitantsika eo anatin'ny réunion 1 course 1 autostart andray eto mipiste antsika ry 13 parton ny base tsika dia ny 6 Mathieu Abrivard 2 François Lagadoc belle chance tsika moa dia ny 12 David Thomas ny 5 Léo Abrivard ny 7 Charlot notre adversaire tsika dia ny 9 Nivar 13 Yon Le Bourgeois ary ny 11 Gabriel Gelormini ny délaissé tsika dia ny 4 Franco Viry 8 Eric Raffin ary ny 10 Pierre Vercruis ny favori atsika moa eto dia ny 2 François Lagadoc 6 Mathieu Abrivard ary ny 1 Philippe Dauchir coup de cœur atsika dia ilay mitondra ny larina voalohany tsy inona moa izay fa i Philippe Dauchir ary ny quintet atsika kosa dia ny 2 6 1 10 any 12 inona marinary no ataondra lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quintet 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazony ohatra ny 5 tapitrisy ariary be izao mitotona izay tsy tsahatra miakatra isanandro kelo arivo ariary monja ny fandraisana anjara quintet 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery atolotra anao koa tsara ny sipapany quintet 261 zady tanterana rapitso talata io ho tanteranao Paris Vincennes trano moa izy io prix de la Grenève io kosa antsika io dia ho tanteranao Paris Vincennes na prix de la Genève arahantsika amin'ny telora sy fatelony eto an-toerana course atelier mirefy zato sy roa arivo metatra izy ho hitantsika ao anatin'ny réunion 1 course 4 code à droite ary 16 parton ny basika dia ny 4 Horace Vidal ny 14 kosa dia Duval Destin belle chance tsika dia ny 12 Eric Raffin 16 Bijan ary 9 Franck Nivar notre adversaire tsika dia ny 15 Gabriel Angel Poupou ny 2 kosa dia François Lagadoc ary ny 1 Maillard délaissé tsika dia ny 8 Travers ny 13 Ferreira ary ny 3 Mathieu Abrivard ny favori atsika dia ny 4 Horace Vidal ny 14 kosa dia Duval Destin ary ny 7 Tony Lebele ny coup de cœur atsika dia ny 14 Duval Destin ary niketriketrika kely avy aty amin'ny bet 261 dia ny 14 16 4 7 akosa ny 12 misy moa ny namana miisa telo izay tsara vitana rehefa nilalao quintet 261 niaraka tamin'ny bet 261 izay tokoa moa ilay hoe mahazo ianao dia sambatra ery namana ray moa dia avy any Maroantsetra izy io ny ray kosa dia avy eto Antananarivo ary ny ray tamin'izany dia avy any Fianaratsoa manao kompatanana ho azy ireo ary izay avy aty amin'ny bet 261 ny namana iray avy any Maroantsetra moa dia nahazo ny vola 15 millions 326 000 ariary any Antananarivo sy ny Fianaratsoa kosa dia nahazo ny vola 15 millions 323 1200 ariary tsiraray avy izay hatrany ary no andresehanay antsika ny tokantrano hoe rehefa te hiova ny fiainanao dia atao bet 261 vahaolana moridrindra amin'izany
Ok, bonjour. Bonjour à tous. Un petit message pour les Lorientais. Thomas et Jérémy. Alors Thomas revient de blessure. Jérémy, lui, je tiens à le féliciter vraiment puisque Lorient va mieux au classement de la Ligue 1 française et sur 4 ou 5 matchs sans défaite et grimpe au classement. Donc un petit message pour eux d'encouragement, c'est super. Maintenant, on est le 15 février et il y a 2-3 matchs intéressants à pronostiquer pour ce soir. Le Bayern, alors évidemment que le Bayern va gagner, mais j'aurais tendance à aller un petit peu plus loin dans le pari et prévoir plus de 4,5 buts pour le Bayern. Voilà, ça donnerait une cote assez sympa. Et si on veut faire quelque chose de combiné, je pense au nouveau coach Tourelle qui maintenant gère Chelsea plutôt bien. Je verrais bien contre Newcastle un match avec l'une des deux équipes qui ne marque pas de but. Ça ferait un 61-62 de cote, combiné avec le Bayern qui marque plus de 4,5. Je crois qu'on est dans le vrai. À demain! mahazo sambatra ery eo amin'ny tapany faharondraritsika tsy namoa izay fa ilay fanatanjahantena na ny sportif etiny bet 261 avy hatrany dia atolotra anao sy mitsomy matcha izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso ny anoboako azy dia Leipzig fandona amin'ny Liverpool etsika dia makany Liverpool ny faharoa kosa dia Barcelone efa nandrana amin'ny PSG eto asika dia makany Barça rehefa nampifampitomboana rankontiny izy ireo dia mameny isa 4.4 na 4,4 izany rehefa tombona vola iray alariary izy io dia mais 44 000 ariary dia zay zany no azonao raha toa ianao ka milalao ny vola iray alariary sy voatery ray alina nefa ny mizarozaka rehefa ilalao sportif betiny bet 161 zay ianao fa manomboka amin'ny arivo ariary nefa zay arivo ariarynao zay mety azahoana ohatran'ny zato tapitrisa ariary be izao Bet 261 dia manolotra anao Banco! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mividiny 2 arivo ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Banco kikisy sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fany tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery tonga eto amin'ilay fotoanany loto bet atsika tompoko lasy tompoko vavy nitontona miandratsika moa anatin'ny compte du canal 535 dia ny 34 571 860 ariary ny tontona miandratsika kosa ao anatin'ny compte du million 450 dia 20 millions d'ariary ao anatin'ny raika amby folo ora 20 millions d'ariary hatrany amin'ny ray ora amin'ny telo ora amin'ny 10 ora ary amin'ny fito ora arivo raha toy ianao zanga tsara vitana dia mandrobaka ireo 20 millions d'ariary isan'ora ireo sy andrelatsony ary ny tena fahatolotra anao avy hatrany ny valon-daroantsika fisariantsika moa dia eo ampanarahamasin'ny police station ny valon'ny fisarianany tamin'ny iraika amby folo ora dia ny 48 7 36 ary ny 21 ny valon'ny fisariana tamin'ny ray ora kosa dia ny 44 8 26 ary ny 10 ny valon'ny fisariana tamin'ny telo ora dia ny 3 40 49 ary ny 41 ary ny valon'ny fisariana tamin'ny 10 ora ariva dia ny 47 4 18 15 ny valon'ny fisariana tao amin'ny combi canal 535 kosa dia ny 29 16 6 28 ary ny 22 dia izay ary mahakasika natolotra tamin'ity an'ity ankasitrako hatrany no manaka ny fandarana Bet 261 ade mirary herinandro sambatra ho antsika ny tokantrano veloma to